Salama daholo e! Ny thème izay novelabelariko androany an, hitondra antsika fahalalana dia mikasika ny hoe ny diplôme dia tsisy ifandraisany amin'ny intelligence, amin'ny fahalalana, amin'ny fahalalana ankapobeny. Ka ny inona zany manome ny hevitra amin'ny tanora aho zany hoe ho aza mba matimaty lolo amin'ny olona be diplôme, bado diplôme, nanao fianarana tany andafy tany Etats Unis ah. Fa na mahazo diplôme ohatra inona ara dia misy olona tena bado be sy vendrana. Ka ho ratsika ohatra amin'izany ity ramatoa Rijasoa Manana ity. Ah. Ny zavatra tiako ampitaina zany dia hoe ny diplôme, matoa ny olona manana diplôme dia nanana occasion izy nianarana. Ah. Matoa koa izy manana diplôme dia zavatra, ny diplôme dia zavatra manaporofo fa hoe hainao ity zavatra ity. Misy zavatra ampianarina anao zany ohatra hoe hoe misy matière anankiray hoe zao ity matière ity no filière anao. Mety amin'ny lafiny domaine isan-karazany io zany an, de ahoana ny azahoan'le olona diplôme amin'io? Tsy maha intelligent anazy, tsy maha érudit anazy, tsy maha inona moa zany ny inona anazy an, manana fahalalana na manana cerveau manokana mihoatra amin'ny olon-tsotra fa na olona bado be ara, raha olona tena vendrana tena bado be an, de azo io diplôme io an rehefa kofohana io. Atao tsianjery maimbo io lesona io rehefa mianatra lesona assidu, assidu, déterminé an, de azo foana io diplôme io fa tsy mahasakana mihitsy misy olona tena bado be sy vendrana nefa manana diplôme. Ka ny averiko ihany, aza mamatimaty lolo amin'ny olona manana diplôme sy zestiavany amin'ny resaka diplôme. Ity ramatoa Rijasoa manana ity mantsy nilaza fa manana diplôme ary zay foana ny raherehany sy apetrany. Matoa izy mirehareha amin'izay diplôme zay dia misy zavatra tsy ampy manodidina afahany. De ny zavatra entiny sy ao amin'le olona rehetrretra manaraka azy ao de hoe i Koto a tsy ampy anao raha fahaizana, i Koto a tsy ampy anao olona ambany niveau zao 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 zao. De nefa de ho porofoko aminareo androany an, ny maha-bado ny ramatoa ary efa hita efa hita taratra ny maha-bado azy an, fa zay no entiny. De inona moa zany, tsy tiany ny zavatra noteneniko mikasika an'le hoe fanehoan-kevitra ny ahy, mikasika le misy le tsy mahay miteny frantsay. De hoy zaho hoe ny teny frantsay hoa na ny inona moa zany ny teny vahiny an, de azo atao tsara ny mianatra azy. Satria ny thèse le ramatoa manohana an'io io sipa misy tsy tsy mahay miteny vazaha io de hoe ah satria hono izy tsy niaina tanatin'ny inona moa zany ny milieu francophone io ange hozy izy matoa anao mahay langue de manao bain de langue isan'andro isan'andro fiainanao isan'andro isan'andro amin'ny teny frantsay sy rehetra rehetra nianatra amin'ny école française de zay de nikiango zavatra zay satria hoy za hoe za zao tsy niaina tamin'ny teny frantsay ao an-trano zay tsy miteny frantsay ah tany am-pianarana zay miteny gasy ah efa any amin'ny inona moa zany Any amin'ny université zay vao nianatra ny teny frantsay. Ka diso zavatra teneniny zany. De romotra be izy, romotra be izy, nikaroka zavatra teneniny, satria hono izy anatin'ny domaine zany, zany zavatra nanaovany doctorat, nanaovany thèse tany Etats-Unis, resaka fampianarana teny vahiny, tontolon'ny fanabeazana amin'ny resaka langue. De hangataka débat amiko izy. De hangataka débat amiko izy Fa hitanareo ihany amin'ilay za intelligent de diniho kely hoe ahoana fa nisy zavatra nanome tilt tato anatin'ny saiko tato hoe ny lohahevitra tadiaviny amin'ny débat hono dia ny fianarana teny vahiny an sy ny tontolon'ny fanabeazana nefa hozy izy an nangataka débat izy atao amin'ny teny anglisy hono le débat teo zany tonga de hoy za hoe mazava be zavatra tiany atao Te hi-zeste amin'ny gasy hatreto izy fa mahay miteny anglisy be de tiany inona moa zany ecraser-na zany aho miresaka teny anglisy nefa izy ve mipetraka tany Etats Unis, mipetraka tany Etats Unis nianatra ny zavatra nianarany amin'ny resaka fampianarana teny anglisy de Inona moa zany? Za olona nianatra ny teny anglisy ah, inona moa zany? Jusque niveau C1, ampiasaiko amin'ny asako le izy ah, de za ve de hitovy amin'ny olona nipetraka any Etazonia ah, nanao doctorat amin'ny resaka fampianarana amin'ny resaka anglais sy ny rehetra rehetra? Tsy mitovy amin'izany mihitsy. En plus an'izany ah, atao ve débat de amin'inona atao amin'ny teny anglisy nefa ny gasy daholo no mihaino an'le izy eo? De ny dikan'io zany de Koto zany de hanaiky. inona moa zany raha tsy za bado ohatranazy ko hanaiky hoe hoe vireviraina eo zany amle debat ho atao am teny anglisy le debat, tsy resy anazy mihitsy za am teny anglisy, zany zavatra sur 100% a! Fa raha ohatra ka misy ady hevitra atao mikasika hevitra isan-karazany am connaissance générale rehetra rehetra de vonona de niteny indray izy hoe aa tsy maninona fa tsy atao am teny anglisy fa zao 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 indray e! A! De rehefa jerena ny fandehan'le izy a de tsapako, tsapako aho fa tena tanjon'le ramatoa ny hiady an-tsena, hiady an-tsena. Ho miova isaky teteka io lohahevitra lazaina io, zao no iadiana hevitra, miova foana io, ah lasa mikasika an'izao indray, mikasika an'izao indray, de mitatatata foana izy io anatin'ny herinandro mikasika an'io. De hoy za hoe hanao débat raha ohatra ka tsy asiana resaka inona moa zany attaque personnelle, satria hitako ao izy miteny hoe ananako ny dossier-n'i Koto, fantatro ny fiainan'i Koto, zao zao zao, de inona moa no idiran'ny fiainan'i Koto sy ny sy ny vie privée-n'i Koto anatin'le débat? Dia teo aho dia hiverina amin'ny cas-n'i Zatia ity zavatra ity. Cas-n'i Zatia izay anisan'ny nahoraka indrindra sy nalaza teto amin'ny Facebook fa za dia nanao erreur, nanao erreur aho namaly. Ah. Ka nanao erreur indray mandeha aho namaly, olona ça vaut pas la peine ny hanao débat amin'i Zatia, inona moa zavatra nisy lohahevitra angaha tamin'ireny? Tsisy niniana ireny fa attaque personnel fotsiny hoe enao ratsy be, enao voangory, enao olona tsisy tsisy pasy any andafy any, zao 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 zao, zay no nataon'i Zatia de tian'ny gasy, applaudissement tena nahoraka tsisy ohatr'izany tamin'ny DDN. Fa za zany tokony ni-ignorer-ko le izy, misy inona moa zany conseiller technique niresaka tamiko hoe tokony tsy namaly ialahy fa tokony ni-ignorer-na fotsiny avela iny tatatatany fa za niezaka nanazava. Nanazava zavatra fa indray mandeha amin'ny fiainana manao erreur a, indray mandeha amin'ny domaine anankiray a, dia matoa anao mbola mamerina ny erreur iny a, dia enao mihitsy no bado, enao mihitsy no tsy misaina. Ka za tsy hiditra amin'izay cas zay hoe tonga indray ramatoa ty, Rija Rijasoa Manana ty, tena vonona mihitsy izy fa ny hanontsana anah ny inona moa zany hoe inona ny diplôme-nao, inona zao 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 zao. Dia rehefa tsy hanao Débat moa zany a de nivoaka omaly iny a le vangy sy le inona moa zany o le griffe-ny zany nivoaka omaly nanao nanao direct izy omaly de lohahevitra eo mikasika ny cyber intimidation cyber intimidation zay hono lohahevitra ho velabelarina nefa ny 95% le direct nataony a de tsisy afa-tsy Koto vie privée-n'i Koto Diaboliser ny Koto hoe olona frustré, olona complexé, olona tsy manana diplôme, olona mahantra any an-tafy any, olona tsy manam-pitiavana, sososososo zay ny teniny omaly. Azonareo mbola jerena le vidéo nataony omaly. Zay mihitsy ny zavatra efa nahiko ho azo anah en direct fa nataony izy iny. De inona moa mahatonga ny olona manao attaque personnelle? Ah, manao attaque personnelle hanao débat anao de le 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 attaque personnelle ny atao. Rehefa olona tsy manana argument, rehefa olona tsy manana raisonnement, tsy manan-kevitra mihitsy le olona amle sujet zay apetraka de enao no attaquer-ny. Hitanareo tsara zany tamin'i Paul Rabary. Tamin'i Paul Rabary tao hoe enao a mpanambanimbany gasy, enao a inona moa zany tsy ampafirin'ny bigy amin'ity, enao Koto a mpanenjika fivavahana, enao Koto zao zao. Zavatra efa hitako tamin'i Paul Rabary zany. Fa tamin'i Paul Rabary navelako izy niteny izay tiany tenenina teo mikasika fa le tena le sujet mikasika politique zéro izy. Hein, zéro izy tao, écrasé i Paul Rabary tao de nanao attaque personnelle. Ty ramatoa ty zany saika andeha hanao attaque personnelle. Inona moa zavatra niresahany omaly mikasika an'i Koto? I Koto hono a de tsisy tia anazy ny gasy any Suisse, izy irery manjenjena satria olona ratsy. Olon-dratsy zany Koto de il andosirany gasy any Suisse. Ah, i Koto hono a, ny zanany tsy hitany, tsy hitany ny zanany fa inona moa zany, na zanany ary menatra hi-s'afficher aminazy, menatra amle maha Koto anazy, de tsy mba samy mi-s'afficher aminazy ny gasy, ny iza moa ny zanany. Izy hono a tsy manana fitiavana, Izy irery foana hitanareo iny an, mihinan-drery Koto a, de le frustration sy ny complexe amin'izay zavatra izay no mahatonga anazy. I Koto anie ny asan'i Koto ka asa manenganina, Koto a tsy manana diplôme, i Koto a inona moa zany efa banni ana Madagascar, tamin'ny 2015 izy tany Madagascar farany a, de saiky vonoin'olona, tsisy olona tia anazy tsony any a, de zay nahatonga anazy tsy niverina à Madagascar tsony, 2015 nety tany farany. De ny havany any Madagascar menatra daholo amin'i Koto. Ah, ka zay le frustration rehetraretra zay, le fahoriana mahazo anazy zay, de eto am facebook eto izy ah mba manindry anle gasy T deux. Zay no conclusion zavatra teniny omaly. De inona moa zany tsara porofointsika kely zany hoe tena zay marina ve le izy? Sady inona moa zany nidiran'ny personnalité-ko? Raha za ataontsika hoe schizophrène zany, na za ataontsika hoe psychopathe zany, na za inona fa aminy zany de hoe le olona tsy mba nitsara le olona, le le perso le personnage terroriste, terroriste tsy agasaka, manainga ny T2 rehetrretra hoy izy, ny vehivavy avaratra sy ny olona rehetrretra zay tsy mora heveriny Koto raisiny de Andeha hiaka-paka eny Koto fa olona ohatran'i Koto ireny tena mila potehana. Zay ny video nataony omaly. De araka teneniko hoe olona manana diplôme ve, olona doctorat ve de zany ve ny toe-tsaina? Maninona raha atao ady hevitra mikasika le le inona moa zany zavatra ady hevitra atao? Fa maninona no no fiainako aty Suisse? Ah, de aleo jerentsika izay zavatra izay. Aiza ô. Ah, de ny olona, ny olona ao amin'ny Facebook-ny ao a, na ny mpianany a, de maty daholo fa tena olona manam-pahaizana be le ramatoa. Ah, satria ex ministre, manana doctorat, mampianatra amin'ny université. Nefa jerevo nareo ny article nivoaka tamin'ny 2020 fa io olona io nanao minisitry ny fampianarana tamin'ny Andry Rajoelina de tsy ampy efa-bolana akory de voatsoka, voaroaka satria inona moa zany nanao décision hividy bonbon sucette, bonbon sucette hono a de huit milliards hono valeur ny bonbon sucette vidiana. Izao ve ny olona manam-pahaizana voatsoka amin'ny zavatra tsisy dikany hividy bonbon, hividy bonbon sucette Ein! De rehefa jerena le le fampidirana azy anatin'le budget a, de hoe budget na inona moa zany fourniture médicale, zany hono soratany tao, voaroaka izy, olona voaroaka, de inona moa zany efa-bolana fotsiny ministre de voaroaka, de ny olona ao de tena ex ministre, ex ministre, ministre zao sy zao, diplômé zao sy zao, nareo ry zareo a, aza mba maty lolo, mba maty lolo zany am resaka diplôme sy hoe titre hoentina zany a, fa olona tsisy lavalava, olona tsisy fotony, voaroaka am tsisy dikany a, de ny ahy zany a tsy attaque personnel fa am maha responsable politique azy, amin'ny fandraisany anjara, volan'ny gasy io, volan'ny gasy io a, huit milliards io, voahodina io hividianana bonbon sosety, raha huit milliards zany ve nampiasain'ny gasy amina zavatra hafa na na bidon na rano ara ve tsy alina, fa maninona laniana amina bonbon ah, anaovana kolikoly ah, de raha ohatra ka miresaka an'io bonbon sosety io aho de tsy attaque personnel zany satria ny gasy manana droit demander des comptes hoe fa inona marina ny fandeha mikasika an'le bonbon sucette, za lazainy fa hoe ah io tsy tsy tafiditra Madagascar zao sy zao sy zao sy zao, olona nianatra tany Amerika ve de tsy afakatra ny liberté d'expression, za ve olona tsy nanao heloka tsy nanao ninoninona fa miteny maneho ny hevitra eto am facebook de faly izy fa tsy afaka mody a Madagascar nefa izy nanao kolokolo kolokolo na resaka bonbon na huit milliards tsy migadra de mizesta izy hoe tsy tsy inona moa zany tsy afaka mireharena Madagascar afaka mi-circule de zany ve le olona diplômé manana doctorat De azavaiko ara le le mikasika le ny tena marina satria izy te hampiseho amin'ny olona hoe ah tena self made hoe tena amin'ny moyen manokana nafahany nianatra tany ah na de ora zanak'olona mahantrantra tsotsotra fa rehefa miezaka ianao amin'ny fiainana de afaka mianatra any Etats-Unis sy au pair nandehanany tany Etats-Unis sy au pair de tsy teneniny zavatra zay fa te hampiseho aman'olona de en plus n'izany an Inona moa zany? Tamin'ny 2020 nisy voan'ny covid ny tantine-ny an, de izy an mbola nivezivezy nankany Marovoay sy ny retraretra nefa tsisy mahazo mi-circule, zay le abus de pouvoir, nepotisme. De izy manazava mikasika resaka hoe inona moa ethique, manana ethique hono, resaka ethique hono azavainy hoe mika- i Koto hono tsy manana ethique fa zao sy zao sy zao. Manana ethique ve izy? Amizao zavatra ataony zao de mba tsy halavan'ny be video a de atoroko anareo a hoe inona daholo ny zavatra diso amin'ny zavatra lazainy mikasika anah omaly. Lazainy fa 2005 Koto banni tany Madagascar tsy miverina tany tsony. Io ny passeport-ko. Copie ny passeport-ko a fa 2017 mbola tany. 2017 mbola tany. Dia matahotra ny olona any, vonoin'olona any ny Koto satria amin'io vava io betiam-bava io. Io. Namonjy mariazy aho tany. Olona firy ny tao amin'ny mariazy tao? Dia manino Koto hoe hiafina, lazainy fa miafina fa olona olona terroriste. Ka atoroko anareo koa Inona moa zany ny ny inona moa zany? Invité tamin'ity mariage ity aho tany Mangily io olona be dia be. Za niteny hoe antanio i Damama raha ohatra diso zany fa Damama niaraka spécial aminay avy Antananarivo a, niaraka bungalow tamiko taminay a tany tany amin'ny inona moa zany tany Mangily. Io mariage io nandehanako ka za ve ny inona moa zany olona nitsoaka Olona matahotra olona, olona lazainy fa olona terroriste sy inona, zegny ny filazany eo, olona tsy manjary, zegny tsy veranko an'i Madagascar intsony hatra tamin'ny 2015, zao olona be dia be, aiza moa izy teo indray a, ah ty, olona namako akaiky be reo olona reo, mana-namana lazainy fa asocial, lazainy fa psychopathe, ah. Ty le mariazy tany mangily amina piscine olona be dia be a no tamin'izany fa tsisy hoe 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 Koto ty. Olona be dia be no tao. Zay ray lainga nataony omaly. De lazainy fa hoe any Suisse tsisy namana mihitsy a izy irery no mandehandeha de frustré amizay izy a de tsika gasy no ambanimbaniany. Fa jereo reto olona reto. Zay mahafantatra ny tarehinao dia anontanio. Satria izy miteny hoe olona tsy manjary ny Koto. Zay andosiran'ny olona any Suisse, le olona le bandy le mpamosavy angamba zany e. Afaka manontany ireo olona ireo hoe ahoana ny toetrany zany Koto zany. Fa za afaka mi-garantir anareo a, na olona efa niady tamiko ara, niady tamiko tena niady tamiko tsy mahalala, tsisy olona na ny ray ny olona mahafantatra akaiky hilaza hoe i Koto a olona ratsy toetra, olona tsy manjary. Fa matoa nikisaka aty alavitra ny gasy aty a de choix personnel fotsiny, choix personnel fotsiny fa tsisy olona na ny ray na olona efa niady tamiko fa mahalaniko a ho asehoko anareo ao ny sariny fa tsisy asahy hiteny an'izany ary fantako le olona fa olona franc tsy mo tsy de mauvaise foi le olona ka afaka ny hiteny ny zavatra tsy marina fa zany fa tsy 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 hita tamin'ny fety gasy mihitsy Koto. Jereo zao anniversaire io. Io anniversaire. Dia anontanio ireo olona rehetra ireo, olona rehetra izay hitanareo amin'ny sary ireo hoe hoe ahoana izany toetran'i Koto izany, olona tsy manjary ve Koto? Afaka porofoin'ireo olona ireo sûr à 100% fa tsisy olana ny iray anona mauvaise foi hilaza an'izay contraire izay. Jereo. Ao an-tranoko ireo. Lazainy koa fa tsisy trano ny ahy, lazainy fa zao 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 ao an-tranoko ireo a, de manontania ireo olona ireo hoe ahoana izany Koto izany. Misy efa miady tamiko ireo olona ireo a, fa tsisy sahy hiteny mihitsy hoe olona tsy manjary Koto. Eh, zao. Lazainy hoe fa olona tsy manjary. Eh, zao. De hoe aa ny zanako tsy hitako ny zanako a, menatra ny zanako, mi-s'afficher aminah zao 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 zao, atsika rehetra nahita teto direct, i Pablo niaraka nanao direct tamiko teto, de hoe aa tsy tsy maninona mahay mikatso mankao any Paris ny zanany maninona manofa trano toy izay ary mipetraka aminay zao zao zao, mianatra any Paris Pablo, avy tany Los Angeles izy de mianatra any Paris, de taty Suisse Pablo, ah de io tao tany Paris, hitanareo teto daholo zany. Ah, miaraka mandeha mijery cinéma, lazainy fa tsy tian'ny zanany. Io, zao, matahotra ho s'afficher. De lazainy fa tsy sahy mikoty avoaka mihitsy ny ao an-tranony fa fa zao zao zao, jereo fa anaty tôbila foana izy manao direct zao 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 zao. Io, misy partie ny tranoko fa ny lava-tranoko rehetra za tsy tsy mamoaka an'izany amin'ny Facebook. De inona moa ny idiran'ny lava-tranoko amin'ny di débat? Inona idiran'ny lava-tranoko amin'ny débat? Na mahantra aty na tsy mahantra, inona idiran'izany? Io. Teo ny zanany, zeo ny zanako, niaraka tamiko tany amin'ny ORS. Ty taty Suisse. De lazainy fa hoe tsy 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 misy problème fitiavana, tsy manana olon-tiana. De nasehoko teto. Inona moa zany ny ny séjour? Olona roa io amin'ny réservation io. Olona roa io amin'ny réservation io, lazainy fa tsy tsy manana fitiavana, fa ny fitianako, ny amin'izany fitianako fitiavako, tsy aderaderako eto, fantatrareo tsara ny antony. Tsy aderaderako eto, jereo ny olona mampideradera ny fiainam-pitiavana dia ireny, mipoaka ireny. Fa lazaina ah dia olon-drehetra tsisy fitiavana dia frustration. Eh, ireo hotely sisa nandehanana iny. Olon-droa daholo amin'ireo amin'ny réservation ireo. Eh. Ka zay. Zay zany an ny fandehana ka tsy resaka azy tsony tsika. Fa voaporofo tsara mihitsy fa olona tsisy fotony le eh, Rijasoa inona moa zany Rijasoa manana tsisy fotony fa miseho hoe manana doctorat sagesse attaque personnelle ny ataony tamin'ny fanaza tamin'ny vidéo omaly hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany tsisy resaka afa-tsy Koto diaboliser ny Koto a Tom ny olona rehetra ankahala an'i Koto Lazaina fa hoe ah iny olona frustré any Suisse any, olona tsy tsisy namana nandray, tsisy tia anazy any, ah iny ny olona tsy manana fitiavana, ah iny na ny fianakaviany tsisy tia anazy, na ny zanany tsisy tia anazy ah, ka olona ohatran'ireny ve no henoinareo zavatra tenenina? Zay ah ny antsoina hoe sorcellerie. Raha ohatra ka tsy tiany ah, ah tsy olana, tsy fitiavana zay, fa raha ohatra taritina ny olona rehetra tsy tia anah, De zay no antsoina hoe sorcellerie, mosavy zavatra zay ein. De brisena zany an, amin'ny hoe tsisy diplôme, ny asako ny asa maniamanina, olona tsisy trano any Suisse, tsisy tia anazy any Suisse, tsisy fitiavana, olona complexé, frustré, de zay mahatonga anazy manambanimbany gasy eto. Zay. Nefa izy olona tsisy fotony. Doctorat doctorat nefa ny hanao hanao débat ve enao? Be dia be ny miteny hoe maninona raha atao ihany débat, débat pour inona ny atao amin'olona olona tsisy fototra ohatran'ireny? Olona tsisy argument tsisy n'inon'inona, attaque personnelle ny ataony io. Ka za ny affaire Zaty a tsy tiako hiverina intsony ein. Famingavingana fotsiny ny atao amin'ny débat. Dia nareo maty lolo ah ministre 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 tainy inona? Olona anatin'ny afa-bola dia voatsoka. Amin'ny resaka bonbon sucette.